Zaho anio. Ny Hip Plume dia entreprise iray zay mifototra amin'ny resaka artisanat vita malagasy sy ny zavatra utile. Ny tanjonay zany hoe n'iza n'iza ianao a, raha hoe miantsena na hoe n'inona ataonao, maivana foana ny fiainanao. Araka ny teneniko teo hoe ny secteur d'activité misy anay moa zany dia ny artisanat. Fa hoe ny zavatra voizinay, ny recyclage sy ny zavatra luxe ampiarahanay le izy. Tsapantsika moa amin'izao fa hoe nibotra ny resaka hoe palissandre, rare le izy. Fa hoe ny anay dia recyclage foana ny voizinay. Ny tanjonay amin'ny resaka sosialy, ny fampidirana olona tsy an'asa, indrindra indrindra ireo tanora. Ny poids plume en fait afaka hitanareo Ambodivona. Eo amin'ny Total Ambodivona dia mitsofoka fotsiny. Ao ny atelier anay. Raha hanjifa ny entanay ianao, afaka maka ao amin'ny atelier mihitsy mijery ny fomba fiasanay. Tsy entana fotsiny varotinay fa ny kolontsaina malagasy mihitsy, ny fahaiza-manao. Ny activité vaovao anay ato ho ato izay hisy dia eo amin'ny resaka fanaka portatif, hoe fanaka démontable ilay izy. Fa ny tanjonay foana hoe zavatra recyclé, dia ireo fanaka ireo dia ho hitanareo koa eo amin'ireo distributeur anay miara-miasa. Ny nampisafidy anay hoe hanao zoma Antangala, zavatra iray fotsiny hoe kolontsaina malagasy, dia io kolontsaina hoe mitovy ny vina izay apetraka, dia io vina io fotsiny voizina hoe fanatsarana ny kolontsaina malagasy, indrindra indrindra amin'ny resaka ny raha ao aminay dia hoe ny kalitao, kalitao ny asa sy ny fahaiza-manao. Amin'izao ny calendrier anay hoe iaraha-mahalala ny zava-misy fa hoe miezaka izay mandeha amin'ireo salon sy foire. Matetika moa ilay izy amin'izao hoe en ligne fa miezaka foana izahay. Misy conférence izay ho ataonay ato ho ato dia afaka tonga amin'ireo ny olona dia asainay ho tonga mihitsy. Ny eo amin'ny resaka tambajotra sosialy dia afaka mijery anay nareo amin'ny Facebook sy Instagram. Ao amin'ny Instagram moa zay tena hoe manao ny hoe ny fampirantiana ny produit anay. Fa ny tena tsara aminay hoe raha hifanerasera aminay dia tonga dia manakaiky anay ao am-piasana. Miantso an'ilay laharan-taroby izay hitanareo eto ambany eto. Tanjonay foana hoe aleo mahita anay miasa dia ho tsapanareo hoe izao ny kalitaon'ny asanay. Ny zavatra iray voalohany teneniko hoe mividiana vita malagasy. Rehefa mety aminareo ny vita malagasy dia afaka vidianareo ilay izy. Fa ny fanentanana tena hoe fototra izay ataoko, tsy ho an'ny mpanjifa fa ho an'ny mpamokatra. Ataovy tsara fotsiny ny asa dia izay. Zoma Antangala, Lanto, Dakar, Zara, ato amin'ny Librairie.